Ya, manatitra ny mbola tsara, miarahaba antsika mianakavy indray ny tokantrano any manaraka ny fandaharantsika kabariky baiboly ity. Fandaharana moa izay efa fantatrareo tsara fa iarahana amin'ny pasteur Kiki. Androany dia vahiny iray tanora, zatovolahy, mpanaraka an'ity fandaharana ity no Hiresadresaka hitafatafa mivantana amin'ny Pasteur Kiki manodidina an'izay fandaharana kabariky baiboly izay. Miarahaba anao Pasteur, miarahaba anao Jostin, Randrianaivo Jostin izay moa ny anarany, izy no hiaraka amin'ny Pasteur Kiki eto. Miarahaba anareo mirahalahy. Miarahaba anao Zoky Tony, miarahaba anao Jostin, miarahaba antsika isan-tokantrano. Fiadanana ho antsika. Ya, zay moa zany Jostin raha lazalazaina fohifohy dia tanora zany izy io mpanaraka ny ity fandaharantsika ity. Tonga eto izy tsy nanaiky mihitsy, ankoatra ny taratasy izay nalefany taminay dia tsy nanaiky izy fa nila mihaona mivantana amin'ny Pasteur mba hilaza an'izay mba hetahetany sy ny fahitany ity fandaharana ity. Eto indrindra izy. Anao ny sehatra Jostin. Ya, voalohany indrindra dia faly miarahaba ny mpijery ny M trois TV ary faly miarahaba anao koa Pasitera. Hatramin'izay moa izany dia hoe kabariky baiboly kabariky baiboly. Ndraiky ny tezy hitako eky ndraiky ny ty satria antsika manko any tokantrano any isan'andro mihaino kalista azy foana hoe aa io pasitera Kiki io pasitera Kiki. Fa za ndraiky ny ty zany zaho mihitsy ro niakatra indrindra misaotra betsaka anao aloha anie nampiantrano ato amin'ity andro anio ity. Fanontaniako voalohany zany pasitera de zao, ny fandaharana kabariky baiboly ma zany natokana ho an'ny mpivavaka sa natokana ho an'ny tanora sa natokana ho an'ireo be kalisy. Lanilany fanahy ihany pasitera satria rehefa be dia be pasitera izay miakatra eto amin'ny plateau hitako an, dia tenin'Andriamanitra foana no mibahan-toerana. Fa ity tamin'ny iray mitoraka ity an, dia be dia be mihitsy ny fanontaniana, izany hoe misy fa ohatran'ny hoe fanontaniana somary hoe adaladala ny filazako anazy zany sa ahoana izany e? Dia gagagaga ihany aho hoe ahoana ary ity kabariko baiboly iray ity satria Tena hitako izany hoe rehefa misy fanontaniana dia voavaly ara-dalàna kokoa. Dia izay mahatonga anah manontany eto mitodika amin'i Pasitera hoe, Pasitera, natokana ho an'ny mpivavaka ve izy ity sa ho natokana ho an'ny tanora sa natokana ho an'ireo tia kalisy? Izay manko fitenintsika Majunga aty hoe na hoe bedoika hoy zareo any any an-tanà. Misaotra anao Jostin, misaotra anao tonga eto manatrika ny kabariky baiboly ary manaiky mitsangana manambara ny aty an-tamponao. Zavatra mahafinaritra ary isaorako anao manokagna zay, ny fahasahianao, ny fahazotoanao ary ny fahatsoram-ponao. Ka raha manontany ianao hoe le fandaharana kabariky baiboly moa natao an'iza? Ny baiboly tompoko dia natao ho an'olombelona rehetra sy ho an'olombelona manontolo. Io zany tsy hoe be kalizy na tsy be kalizy. Io na le be mangina na be tabataba. Io na matoey na tanora. Io na mpivavaka na tsy mpivavaka. Ny tenin'Andriamanitra dia ho an'olombelogno rehetra. Tsy ankanavaka. Ary ho an'olombelogno magnontolo izany hoe mahakasiky lafim-piaignana jiaby. Ka raha ny kabariky baiboly zany miezaka mijery ino aby moa kabarin'ny fiainana. Jerena araka ny kabariky baiboly izany hoe kabarin-dRanahary. Zay izany, zova rehefa misokatra maraindray tsy misy tsiny ania ty any ania fa ny an'olo jiaby. Karaha zay koa ny baiboly. Araka kabary baiboly koa zany mba miezaka manaraka zay sori-dalan'Andriamanitra zay ho an'olo jiaby. Ia. Fa misaotra anao. Marina zay, misaotra betsaka. Hay moa anao mivavaka? Za raha za manokana zo an, sady tsy manompo tsampy no tsy mivavaka. Anao ndraiky manaraka manaraka kabariky baiboly? Za ndraiky manaraka kabariky baiboly. Ino ny antony, ino itiavanao azy, ino tsy itiavanao azy? Zany hoe zo moko. Mahatonga anakahy pasitera sady tsy mivavaka no tsy manompo tsampy. Tompo tsampy zao fa hitako fa hoe ratsy. Fa le ty fivavahana ty eto e, aa za rangahy rehefa amin'ny fjkm de tsy mivavaka amin'ny katolika tsony e, ary rehefa amin'ny katolika za de tsy mivavaka amin'i Jesosy mpamonjy e, aa na hoe azafady reo tsy manonontonona karazana fiangonana eto a, fa zaho zany eto de efa teniko mihitsy hoe sady tsy manao mpitsampo no tsy mivavaka satria mandeha amin'ny raiky rey de tsy hitako hoe manaratsy an'ny raiky rey de mandeha amin'ny raiky rey de tsy za tsy mandeha any mihitsy, sady za mipetraka eo sady za tsy voateny. Dia eto indrindra anao manontany hoe anao mivavaka aiza? Aa, za ndray mino Zagnahary misy. Fa zaho tsy mivavaka. Sady tsy mandeha douane aho zany no tsy mandeha am-piangonana. Fa za ndray Zagnahary hoe misy. Ary za magnaraka lalànan'i Zagnahary. Fa zaho tsy mandeha magnaraka lalànan'ny tromba. Fa za ndray tsy hitan'olona l'église. Ary anao ndraiky manaraka lalànan'ny baiboly? Zay ataonao, anao mamaky baiboly? Za mamaky baiboly. Aha, mianatra ny baiboly ianao. Ewa. Ka zay, hitanao manko l'église io karaha trano. Ty trano zao, ty trano zao, ty trano zao. Raha sendra misy olo jery anatiny ao, io tsy voantara, ah ny tranonakay tsara ny anakah daro, amboariny moramora foa ny anazy. Raha sendra olo vontavonta bohaboha, io ah ny tranonakay ndro farany tsara, zao misy cuir, tsy haiko zao misy zao, chaise meuble anakay, ka zay ataon'izy io zanako lahy. Ka Le toetran'olombelo tsy tokony ataontsika bloky na misakana miditra amin'ny tranon-dranahary satria anao koa mba tompony. Fanjakagnan-dranahary ambarako anao io to, zay mahasakisaky azy tompony. Le miditra laglizy io karaha mandoky bolongan'ny saribô raiky na alamaiky raiky tsy mahamasaka vary, tsy maintsy akambakamba. Ka anao mandeha leglizy tsy ho an'ny vatatenanao, mandeha leglizy anao ho an'ny hafa koa. Anao ndreo mampahery eo, matanjaka boko anao zany, ka anao matanjaka mila mampahery andreo, mila anao laglizy, idio le tianao. Akory Justin, milamina anao zay? Azao zany ny hamaliako an'izay Pasitera. Ewa, valio mihitsy. Tsy kalizy? Ein. Zavatra misy amin'izao fotoana izao Pasitera, Ewa. ho anay tanora zany, dia zavatra misy an, rehefa mandeha any am-piangonana zahay ity, dia matetika Mifampielipelika ao anaty fiangonana aiza aiza de raha ambony zany a ny any no tena hitako hoe idiran'ny devoly be dia be e. Aa chorale sy ray alina ray alina ange de bevohoka ray alina de chorale tao samby tao foana zareo de tao e. Fa maninona ary rehefa hoe miara-mivavaka zany de hoe miara-miangona zany dikan'izany hanompo an'Andriamanitra mijanona amin'izay. De ty fanontaniana araiky amin'ny aminao pasitera hoe anao niteny hoe ianao tsy mivavaka. K'ianao ma pasitera zany anao mivavaka zao zany katolika anao sa protestant sa tsy haiko inona filazana anao zao. Izaho fjkm. Fjkm. Babako sy mamako fjkm. Dadilaiko protestant mbo tsy nisy fjkm. Dadilahibeko ndraika dadibeko efa tanatiny koa. De raha mandeha zany anao ka am place tsisy fjkm. Andro fotoana hivavahana le izy. Mivavaka ve ianao am fotoana zay sa tsy mivavaka? Mivavaka zaho. De mandeha aiza? Nefa tsisy FJKM Zay eo. akaiky eo ivavahako, afa-tsy ilay araiky tegna hitako hafa kely aminakay. Zay zany ry olona, ohatsy ka tokantrano any zany ataoko hoe ohatrohatran'izay zany fivavahana zany hoe tsy mifidy eglizy intsony. Diso hevitra foana zany za raha nieritreritra hoe fidiana eglizy hivavahana. Ein. Fidiana zao zany an, Le nitezana anao io manko tsy misy leglizy sady masina izy io satria Andranahary nanao azy, olombelo koa anatiny ao. Ka raha hitady eglizy parfait tanteraka anao, hozy dadako zay, anao mandeha akao ndro tsy tanteraka hozy izy kay moa izy tanteraka. Leglizy io izy mety tanteraka fa rangonao niditra tao fa ka zay zany hoe fa anao midira ao Ao Ndranahary manamboatra anao. Satria zay zany ilaina, anao ilaina. Ka tsy hoe tsy mifidy leglizy, ah tsy zay. Ny tena zava-dehibe zay, zavatra hoe tandremagna zany, mampitovy grady leglizy ndraka ty. Tenin-dragnahary ndraka leglizy ampitovizina. Na leglizy ndraka Jesoa Kristy ampitovizina. Aha. Jesoa Kristy marina. Tenin'Andriamanitra fahamarinana fa l'eglise ndraikindraiky koa tsy marina. Ka ny tiagna ambara zany midira anao mahita azy marina io na tsy marina io anao midira. Ka ino itiavanao kabary ty baiboly ambarao zay na inja ka tsy tianao ao. Ah za alongany pasitera ela ihany ny zany hoe nanarako an'ity zany hoe koranan'ireo pasitera. Zany hoe efa be dia be dia ihany ny pasitera hitako hoe nitory teny e, ombeny ombeny, amin'ny sindalina aza misy aza, na na am-piangonana ohatrohatran'izay. Fa za zany navy tamin'ny nanao an, nahatonga anah zao, isaorako izy be dia be aloha fa nampandroso anah tamin'ity androany ity an, fa nahatonga anah zany nandray anjara dia hoe ny famalianao ny teny dia agnisan'ny mahafinaritra anah. Ameko parata double anao ein. Ah io tsy haiko na omenao vola za na tsy omenao vola fa za Tsy foana eo za mahay hoe robohina a. ah anao tsy robohiko fa za foana mahatsapa hoe rehefa misy olo mametra-panontaniana aminao eto na amin'ny alalan'ny taratasy io na amin'ny alalan'ny tsy haiko antso an-tariby io na amin'ny alalan'ny tsy haiko tsy haiko intsony lazako azy be dia be ny hafatra eo an dia anisan'ny hoe mahafa-po zany an ny valin-teninao. Satria alaina minoatra izy. Matetika moa ny zavatra hitako hoe dia tokony sambininy foana dia mitantara be foana ny sasany dia tsy hitako akory hoe aiza ny tena hafatra ny olona tao anatin'izay zavatra izay. Fa eto izany Pasitera dia fanontaniako tena mampangitikitika anah hoe amin'ny télé foana no matetika ahitana anao fa indraiky ny tena ho hita vatana. Ianao ve Pasitera mba tsy hanao tsy manao ohatran'ny Pasitera sasany ireny hoe mamoaka demonia sy mametra-tanana ho an'olona? Zay agnisan'ny satria hoe mety be dia be ny hitanay amin'ny lalana eny manao propagandy, an tsy propagandy fa fampilazana zany hoe zaho pasitera mahafaka an'izao mahafaka an'izao, fa anao mba tsy ary henoko hoe mba tsy ary nagnafaka devoly e. Zaho tsy mahafaka devoly, zaho tsy mahafaka demonia. Anao tsy mahafaka olona kilema reny, kilemaina misy olo malema dia Fa ny ampitsangano. herin'Andriamanitra miasa aminakay io mampilefa devoly. Io mampilefa demonia amy anaran'i Jeso avy ao Nazareta sy ny rany soa manafaka Kalvary io ndro avitaoko miasa. Fa io kabarin-dranahary io nao tsy miteny zao aa tsy zaka vitako ata miteny eto moa vitako mangorohoro za ty saka hiakatra eto mivavaka mandongoalitra ndragnahary ame jery zao ame fahendrena zao ka le herin'Andriamanitra fa tsy misy olombelo mahavoaka setoany zany. Fa raha misy marary, avy mikaiky manao zao, ao ny janga ao tsy janga, fa zao mivavaka, an'Andriamanitra manatanteraka. Misy olona zany kotran'ny feto any misy demonia karaha ty, aa raha sendra tsy misy mpiandry ao, a manao zao, raha misy mpiandry, ha manao reo miaraka amindreo zao. Ka io tsy azo atao asan'Andriamanitra, ny tegna fitaovagna, ary ny tegna marefo. Fa tsy hoe aho mahavita zao mahavita zao, za tsy mahay manasitrana fa zavatra araiky ndraiky haiko, Ndranahary Tompoeko mahay manasitrana, Ndranahary Tompoeko mahay mandroaka demony shetoany ndraka masantoko, Ndranahary Tompoeko io tsy manjary vazivaziana, io mahery io, hainao porofon-dRanahary mahery? Ambarako anao zanakolahy Jostin, zaho Kiki nanjary pasitera. Io ndray indreo fa misy kitsy Ndranahary. Ianao taloha ino io? Ah shonga. Shonga ty. Tandremo ity chorema. Fa tsy hoe za nanjary pasitera foana fa tiako mihitsy mandilatra rônaka fa vokarinakay le maha pasitera zao. Andao hum ka io inoako hoe misy tokoa Andranahary zaho zay nanjary pasitera. Ary tiako. Ka zay mahatonga hoe zay le herin'Andriamanitra. Bôka nanjary tiako amin'ny fitiavana, ravoravo mihitsy za manao. Za rehefa tsy manao ty za malahelo. Ndraiky za mampianatra, ndraiky zao kaindreo mandamina firenena, ndraiky za manao zao, ataoko aby jiaby zany. Fa zao ambarako anao, za koa fa nahazo ky baibolinakay ty, azoazoko mihitsy gn'ainakay. Eo no inoako marina fa Ndranahary misy ein, Andranahary be. Ataporoporony tsy manjaka raha zao ty. Mbo natao ndevo ny babako natsangany zanany hanompo azy. Anao koa even'ny pasitera anao ty Justin. Ino tsy anaovanao pasitera? Ah za nono e, hanao pasitera hono za. Ah zo ny Za tsy miteny anao shonga a, za tsy miteny anao koforo aa, fa anao sorany avy any manao pasitera anao. Tsy hanaovako pasitera zany hono de zo. Za no voalalohany nafidirina any any l'église aza aza isaina hoe indraiky isan-taona ve sa indroa Indesiko anao. isan-taona. Misy olona asaiko mandeha aminao mandeha mitarika anao. Sady e aza zio mahatsiaro. Anao mpamangy zaho taloha. Tamin'izaho nipetraka tao Ambondrona ireny. Atsika camarade mihitsy. Aa, tonga dia eo manko tamin'ny fotoan'andro zany hoe tamin'ny fotoan'andro zany moa tamin'ny fotoan'andro ny pasitera fa ny tena marina zany hatreto zany dia ho anay tanora dia raha atao ny hoe pourcentage izay lazaina azy dia ny 40 isan-jaton'ny tanora zany mandeha mivavaka. Zao atao amintsika dia hanjary 80%. Fa zaho zaho zao zao agnisan'ny tsy mandeha eglise fa za ndray tsy tsy manompo tsampy a. Fa ny fanontaniako manaraka koa pasitera hoe Ewa. Ino ary? Satria izay. Andraso vita anao Justin. I anao miteny hoe anao zao tsy mandeha l'église. Anao taloha ve nisy eglizy nisy eglizy nitaizana anao taloha fa tsy anao zao, anao zao mety tsy mandeha fa taloha anao nety nandeha. Inona taloha? Za taloha alongany fjkm. Hay, mitovy am pasteur foagna zany. Tany anie nahitako azy io. Fjkm zaho taloha. Fa izy ity moa zany efa bebe ianao, tamin'ny fotoan'andro zay moa zao mbola papa sy mama miteny, ty rakotra anao ein! De maha 500 zay de mandeha mihinana tsokria ambadimbadika ary. Ein, Tsy alefa tsy alatsaka ah io tsy alatsaka anay ao. Bakeo zay refa mandatsaka ao, izy koa 500 no omena anay, izy koa milatsaka any harary folo na 20, 80 io no mandeha amin'ny tsokria sy lasary tsy haiko amin'ny sisisisiny ary. Fa baka eo, raha anontanianao anao pourcentage-ny hoe firy Isan-jato ny pas- toriteny henon'ny pasitera nataon'ny pasitera tao, tapatapana amin'iny foana ndraiky vao voatantaranay satria izay ndraiky ho an-Jagnahary aloha satria hoe amin'ny maha zaza anao zany rehefa voantenen'ireo iny fa tafiditra agnatin'ny sainao. Fa zavatra misy ankoatran'izay dia efa tsy vakianay loatra rehefa mivoaka tokotany any dia efa any iny dia efa anenjikendrika any dia mis- mihinana tsokria zay. Ke ino fahitako azy, ino zany tegna hitanao hoe sakagna aminao zao tsy mandeha leglizy? Aminakay am'zao fotoana zao, zay le teneniko hoe anentanako antsika tanora. Fa ny 40 isan-jatony hoa mandeha am-piangonana fa ny 40 isan-jatony dia 10 isan-jatony mandehana e fa kisarisariny. Aleo tonga dia tsoriko eto mihitsy. Dia manao vavaka miambamba. Ein, rehefa avy ary izy dia eo miaraka amin'ny baiboly io dia efa mifampikitikity dia tsika hody amin'izay. Zavatra misy izany. Dia Zay nilazako hoe pasitera inona Tena anao, ino mahatonga anao tsy mandeha l'église? Mahatonga anay aloha voalohany aloha ny eo andidy amandraikitra be dia be andidy amandraikitra, faharoa manaraka za aloha rehefa tsy man- mbola mbola anao zany hoe fiainana aty an-tany de aza mba mandeha am-piangonana tsenky aloha satria zay le ataoko hoe mivavaka mihambahamba satria mandeha any foana anao de rehefa avy eo Mandeha ah, rehefa rava ao eglizy dia atao agnaty paosy ny baiboly dia lasa tsy haiko tsy haiko manenjika inona tsy haiko manenjika inona amin'izay fotoana izay. Izay mihitsy no mahatonga anah tsy mandeha any. Aleoko fa tena tapitra mihitsy hoe aa tena hiala amin'ny fiainana amin'izao tontolo izao fa aleo hiditra amin'ny fiainana Ah maninona raha zao dia zao no manapa-kevitra, tapaho ny hevitrao zao anio izao. Anatin'ny baiboly dia hoe araraoty izay fahatanoranareo izy. Fa ao anatin'ny baiboly koa misy miteny. Tsarovy fa ho adinina anao zany zavatra zavatra zany zavatra rehetra zany. Ke zay indrindra andehanako am-piangonana de bakeo zaho bokeo mifona. Za zao zao manao manao Izy manao. matoe vary zay, miamby antegna fa ankeran'ny devoly zegny. Aa tsy ankerana fa ny fahatanorako zao de araraotiko ny fahatanorako de rehefa ohatrany hoe mahazazo taona za bokeo fa haiko hoe ah fa tokony hiala amin'ity amizay, zay na zay vao mivavaka, amizay fotoana zay anao fa mifona e, de elanao mihitsy le fiaina fiainana reny. Fa tsy zany antsika na tanora zao io sady mandeha manao fiainana reny mandeha mivavaka de n'Andriamanitra aza tena tia mivavaka miambamba jereo koa izy ity de ohatrany hafahafa be sa tsy mety zay pasitera? Ny mety de ny mandeha any. Ny mety de raha zarinao amin'ny lalan'ny tokony alehany hozy izy. Sarotro mamola-tena anao kofa matoe mandeha ao, maro, dieny ianao eny, bôkeo tsy vitan'izany. Anao ka aza miandry ho tanteraka, tefen'Andriamanitra an-dalana any ianao. Ary anao koa ka aza manentolo. Anao miteny ah reo mandeha mandeha karaha zao mila femme mandodo ino. Ha! Maro amin'izy ireny koa anie miteraka fianakaviana kristianina bôkô. Zay mahatonga fianakaviana kristianina. Aiza ahitanao vadinao? Laglizy. Aiza tiantianao? Ahita vady anatin'ny laglizy sa ahita boatinao amin'ny boite de nuit sa ary amin'ny bal balmanjofo? Ah io manko safidy aby zaka jiaby. Fa ino moa zao zany? Za aloha faly e, faly ianao miresaka, manontany ary mametraka fanontaniana maro izy io zany zavatra hoe tsara zany ary le zavatra resahanao marina. Fa hoe ny tokony hoe zavatra hoe tsoahana am'zany de hoe ahoana no ahatonga ny fiangonana ahataona olona tahaka anao? Fa olona karaha anao mihitsy no ilain'ny fiangonana. Anao dia tena ilaina. Ary izao, tsy ny fiangonana ihany fa Jesoa Kristy indrindra. Le mivavaka manko tsy ampy, raha araky baiboly. Fa Jesoa Kristy manaiky azy ho Tompo sy Mpamonjy andro raha. Tompoinao Izy, bakeo anao vonjeny. Vonjeny ianao bakeo Izy tompoinao. Kanefa anao manompo Azy tsy atao andevony, atsangany ho zanany. Maro manompo Ndragnahary fa firy ny zanak'Andragnahary amin'ny soratra masina no manjary zanaka. De zao zany fanontaniako Pasitera hoe efa niresaka ny tanora zay ina ary ny so zany hoe hevitra ary e ho anay tanora satria agnisan'ny be dia be zay a tena tsy mandeha any am-piangonana. Ianao manko zao efa agnisan'ny hoe pasitera de efa hoe mpanabe a ho atokana ho an'ny tanora zany. Donc zany a fanontaniana za fanontaniako zany hoe ina ary mba hevitra anao soso-kevitra anao zany mba ahafahan'ireo tanora zany hoe mba ho be dia be mirona any am-piangonana. Tsotra ihany. Niteny ny soratra masina hoe andramo zahao fa tsara Jehovah. Sambatra izay rehetra miankina aminy. Andramo izay fahasambarana izay. Manankina fiainana aminy. Andramo izy. Andramo ny fiainana ao amin'i Jesoa Kristy. Ka mandraisa anjara amin'ny fiangonana. Zay ihany ny anakahy. Za koa tsisy raha maro e. Ity ihany. Maro zavatra azo atao fa ray ihany ny mahasoa. Miverina amin'ilay Nahary ary manompo ny Zanany ao amin'i Kristy Jesoa. Zay dadilay? Ya, zay misaotra betsaka anao Pasitera amin'izay torohevitra izay, anisan'ny be dia be ma zay tanora izay tsy mandeha am-piangonana, ho antsika tanora any an-tokantrano zany dia efa hitantsika zany hoe izay zany ny soso-kevitra namen'i Pasitera. Fanontaniako, eny e, ataontsika hoe fanontaniana satria moa izaho zao solontenanareo zao ao an-tokantrano ao nareo mijery télé zao. Manana folo minitra tsika. Folo minitra, ein, folo minitra zao no tavela. Fanontaniako farany, faramparany zany an, mariparanantsika anazy, Pasitera, fahadisoana ho anay tanora ve ny manao fahatanoranay amin'izao ankadiko ny maha tanora anay izao? Satria ianao niteny hoe zara amin'ny lalako ombana, nefa anie mibahan-toerana izay hoe maha tanora maha tanora anay izay. Fahadisoana ho anay ve izay sa sa tsy mety mihitsy fa tsy maintsy mivavaka. Zao manko pasitera zavatra hoe zavatra misy hoe rehefa mivavaka izay tanora de eo ko mba anareo mifitaratra e de montimontina de misikina de tsy sikinina intsony le pataloha be paosy ohatrohatran'izay na tsy kitsana intsony amin'ireny alim-pandihizana aza sosotro aza mandeha mandehandeha mamonjimonjy bal koa fa de efa hoe mirona amin'ny hoe mijanona mpivavaka de misikisikina costard ohatrohatran'izao mety hajanona mihitsy zany le mampa Ah, aleo manko tonga de ataoko ohatrohatran'izay Fa mihitsy. iza moa nanao ny fahatanorana? An? Iza? Iza no nanao ny fahatanorana? Ah, io jiaby, olo jiaby nandalo am'zay Ah, fahatanorana. iza? Zanahary. Ewa, mazava zay. Ka tsisy maharatsy ny fahatanorana fa hoe inona ny iainanao ao anatin'ny fahatanorananao. Any ange, fahatanorana manimba sa fahatanorana manangana? Any foana le izy, iny zavatra tsotra, oh lambe oh zao ah, Ndranahary tsy polisy, ka aza manao zao, entrée interdit, sens unique, tsy any zay ny anazy, safidy apetraka fa manimba sa manangana, fahatanorana ao anatin'ny fananganana anao ho tsara amin'ny lalana mety sa fahatanorana manimba anao, any foana ange le izy mipetraka e. Ka mivavaka zany tsy miteny an midika an fa le hevitra no diso fa azo atao tsara mifaly, mifalia ry zatovo dieny mbola tanora ianao sisa ao anatin'ny soratra masina zany, ie fa fifaliana manakory atao? Any manko le fanontaniana ka hoe hozy anao hoe aa fahadisoana ve? Aa tsy fahadisoana fa fahatanorana manakory no iainanao? Mandrobaka tegnanao sa mandrobaka ny tegnan'ny hafa sa manakory? Satria zao manko ny zavatra tsara mazava, ny finoana ny filazantsara, ny filazantsara dia tsy moraly, filazantsara dia famonjena zay miteraka moraly. Ka raha moraly foana alefanao tsy tafaboaka an! Tsy mahavonjy ny moraly. Fa ny olona voavonjy ihany no afaka miaina moraly. Fa ny moraly tsy mahavonjy. Ny kaza manao zao kaza manao zao, zay tsy mitondra anao fanjakan'Andriamanitra zay. Izay tsy iainanao fiainana mandrakizay. Jesoa Kristy ihany. Ka ny olona ao anatin'i Jesoa Kristy no afaka miaina moraly fa tsy moraly no atao. Ka na tsy hanao pataloha zao anao na hanao na zao anao fa ny fonao amin'i Jesoa Kristy, le fiainanao aminazy. De hainao rehefa avy eo aiza ny tany tokony aleha. Ah zany hoe raha hoe fonao zany any zany hoe atao zany ataontsika hoe mila mandeha mivavaka anao de mila mamaky baiboly fa raha ny le tsy azoko eto pasitera de zao nge le tsy azoko eto pasitera de hoe anao niteny hoe ao izy anao fa ny fonao no any am-piangonana. De ny fiainanao koa any am-piangonana. Le fiainanao zao eto am'zao tontolo zao anao fa tsy isan'izao tontolo izao. Zao manko le fandehany zany an, matetika le olona zany an mampitovy ny fiangonana hoe ah k'aza manao zao, tsy mety izao, ah tsy any, tsy zay le izy. Jesoa Kristy manapaka anao amy zaka jiaby. Fa entintsika mandeha le fahafahana. Any ange le izy e! Fa tsy hoe raràna zao ko, tsy ambela zao ko, tsaraina zao, tsy zay ny filazantsara. Fa rehefa hoe miara-dia amin'i Jesoa Kristy, hainao ny lalana tokony alehanao. Fa raha hoe sakanana tsy an, tsy any le fandehana. De hitanao fa le zavatra ataonao zany mety na tsy mety. Zay le fanahin'Andriamanitra amintsika manambara antsika an'izay. Tsy fanahintsika koa ndro mijery mitondra antsika. Tsy le fanahin'ny fiarahamonina koa ndro mitondra antsika. Tsy le fanahy mandihy fa fanan'Andriamanitra miteny hoe ah zao atao. Ka na hamaky baiboly manakory anao anao tsy mandray an'i Jesoa Kristy tsy tafaboaka boko. De pareo koa ah ty mifanohitra am'zao, ah ty mifanohitra am'zao. Satria le fanahy ndro manambara anao aty sy ary. Aza misento moa! Ia. Nanakory? Ia, mahafinaritra be valin-teninao Pasitera a! Izany hoe izao fanontaniana apelako izay zany tena hitako hoe mbola nisy nisy valiny daholo ilay izy e. Ho antsika anaty tokantrano any zany raha ohatra ka misy foana mbola misy fanontaniana tokony manaraka. Ah, za manko zao solontenanareo avy any a, fa rehefa tapitra ny anahy zany dia efa tsy hitako intsony hoe zay lazaiko eto hoe ohatran'ny zay le hoe. Zao ndraiky zany fanontaniana apetrako aminao zao zany. Inona mahatonga ny tanora sarotra mandray an'i Jesoa Kristy? Ka aza tokizanao zao. Ah, marina zay Pasitera. Zavatra misy, zavatra misy hoa. Ambaro ny marina zao. Voalolohany zao rehefa ohatrany hoe andeha am-piangonana, hum, andeha am-piangonana hozy jerevy koa paozin'ity, he! Raiky zay. Satria matetika zavatra misy amin'izao fotoana izao rehefa andeha hivavaka ny tanora dia mba ao anatin'ny eritreritrany ilay hoe fisikinan-damba maontina. Faharoa manaraka dia tenin'ny namana hoe aa andeha hivavaka hono izy. Dia rehefa sendra misy zavatra ataonao diso kely, io mpivavaka foana dia mba manao ohatrohatran'io, tsy endrika mba mpivavaka mihitsy ity. Dia ilay fitsaratsarana ohatran'izay zany, matetika zavatra mampihemotra anay tanora. Ilay fitsaratsarana na ny mpiara-mianatra, mpiray monina, ao an-tokantrano koa, matetika manao an'izay zavatra izay satria vao manao zavatra, mba mivavaka ihany ve ianao dia mba manao zavatra ohatran'izao? Nefa ny noho ny inona zay? Noho ny fahatanorànay manovanay ny zavatra satria amin'ny fahatanoranao zay nge olona koa olona tanora dia manao ohatran'izao izy dia ohatran'ny. Avozoako izy. Raha manao ohatran'izao izy za mavozo azy. Fa le songasonga reny aza tsy mavozo. Ary matetika tanora amin'izao fotoana izao dia songana ankamarozany e. Dikan'izay hivavaka aby jiaby reo. Ary za mitaona anareo tanora jiaby mivavaka. Tsara io. Manaova amin'ny ekitiny, tsy hoe mivavaka mivavaka, mba andramo kely koa ny miaraka amin'i Jesosy zany. Io anao manana courage mandresy, anao manana fanantenana, bakeo anao manana hery. Za nampodipodiko matetika io zao zany 34 ans nonga 35 ans zao nanaovako pas, ata ndraiky za tsary nanenina, nefa ndraiky mahazo kibay batrosy maro, ah za tsy milaza zaho manjary na tsara kara na marina na tsara mandila, tsy any fa zao. le fifaliana ao am-po, le fiadanam-po miatrika le la guerre anie fiainana ty, sarotra fa zao toujours anao misy courage hoe reraka anao androany bakao ba misy courage anao de hainao hoe ka karaha zao andesako fiainako ty sao za mba tafavoaka am fiainana. Anao niteny hoe tsara ty raha ino? Miaraka am Jeso. Tsara miaraka amin'i Jesosy. Ewa. Fa la guerre ty fiainana ty. Ah. Zay zao mieritreritra hoe la guerre miaraka amin'i Jesosy. Ah. Tsara ndraiky fiainana amin'ity an-tany ty. Satria maninona? Zay oa, rehefa ho antsika tanora zany rehefa ohatry hoe miaraka amin'i Jesosy dia mahatsiaro hoe voafehy. Fa raha vao liberena tsy miaraka amin'i Jesosy zany fa hoe liberena manao zao fiainana zao tontolo zao, hoy! Zo tany ombanao mety daholo. Ndeha aiza tsika, tsika lery androany tsika revy. Milamina le izy, ohatry hoe mitsosa misosa ho azy mihitsy. Fa rehefa hiaraka amin'i Jesosy dia mahatsiaro hoe gêné satria ah! Zay ndray ny rabô fa ho aiza nefa andeha hivavaka hono andeha hamonjy alim-pivavahana ary hono. Za andeha zo ndray hono ary rabô fa efa mahasosotra. Misy aminay tanora zany gêné ao an-tokantrano. Rabôfinay nge olo pasitera be e. Rabôfinay sy masera be koa no mamanay sy ny papanay ohatran'ny mahasosotra. Zavatra misy zany amin'ny fiainana. Zay no zany hoe anao miteny hoe tsara miaraka amin'i Jesosy de Mba andramo kely koa ny anakahy zany. Aa! Andramo kely, efa nataonareo ilay raika an, andramo kely. Zay angamba ny ataontsika andramo, tsy zay Jocelyn? Manomboka zao zany an, ho antsika tanora ao an-tokantrano zany dia mba andramantsika koa ho an'ny pasitera zay, torohevitra amin'ny pasitera zay fa zay moa zany solontenareo teto androany dia zay koa zany. Anao antsendriko mihitsy manko voalohany, anao manko le mivola hoe za sady tsy manompo sampy, tsy mandeha leglizy. Andramo koa fa le mandeha leglizy. Aa amin'ny la aa amin'ny lahady zao zany de fa andeha am-piangonana zany manomboka zao e. Misaotra. Ho hitanareo amizay hoe za andeha am-piangonana fa zao aiza moa zany fiangonana tokony andehanako hatreto? Anao fjkm ozy anao ke. Hein? Dia mandeha fjkm anao dia. Fjkm zay tianao andehanana. Ka mety lavidavitra anay fjkm de mety andeha amin'ny tsy manina ata mandeha amin'ny katolika na mandeha amin'izao fiangonana manakaiky anay. Mivavaha anao. Zay foana. Mivavaha. Fa n'importe qui église zany azoko andehanana tsy eto e. Raha fjkm no te beazana anao, mijanona amin'ny fjkm. Raha katolika no abeazana anao, mijanona katolika. Fa le mifindrafindra, Tsy mety. Tany azo fa sarotra an'ila. Zay Justin hein! Torohevitra avy amin'ny Pasteur zay a! Tapitra fandaharantsika amin'ity androany ity, isaorana betsaka Randrianaivo Justin nanaiky vahintsika tanora tsy nanaiky raha tsy niatrika mivantana amin'ny Pasteur ohatran'izao. Isaorana Pasteur nitondra fanazavana namaly ny hetahetan'i Justin tamin'ireny fanontaniana samihafa ireny. Saika niompana tamin'ny fiaimpiainan'ny tanora amin'izao fotoana izao ny niarahana tamin'i Justin. Nisy ny mahakasika manokana azy koa moa fa dia isaorana izy mirahalahy mianaka nitondra ny fandaharantsika tamin'ny tandroany. Izaho moa dia misaotra antsika any an-tokantrano any koa nanaraka fandaharana hatramin'ny farany. Amin'ny manaraka indray tsika miaraka eto Kabary Kibaiboly miaraka amin'i Pasteur Kiki. Misaotra tompoko. Fiadanana. Fiadanana ho anao Justin.